Tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy. Ny hira ianarantsika androany dia Ranjakatiana, hiangavy farany ny lohateny. Tonalité F majeur. Alors tonga dia atomboka. Intro, F majeur, F, A, C, F. Dia ilay basse, ohatran'izay ny fitendry anazy dia tohizana hatramin'ny farany, mitovy amin'izay foana ny cadence an'ilay basse amin'ilay hira. Ok. Mélodie kely. C miaraka amina basse-na F. F, C, E, G. C fa basse-na F. Mélodie indray. C, dia rehefa eo. B bémol miaraka amina basse-na F. F, D, F, B bémol. B bémol fa basse-na F. Ok. Dia rehefa avy eo eto misy mélodie kely. Ok, rehefa tapitra le dia tonga dia haingana be. C, F, A, B bémol. Dia averina indray ilay izy. Ok, dia tohizana ato B bémol, A, F. Ok. Dia avereno zay raha tsy araka tsara. Dia miverina daholo indray le accord telo, dia rehefa tonga eto dia miova indray le mélodie. Na ohatran'izao, ok. Zany hoe de rehefa eo de rehefa eo manao ohatran'izao amizay iny a B bémol C D de rehefa eo C miaraka amina basse-na F C E G basse-na F de miverina B bémol basse-na F zany hoe de miova. B bémol miaraka amina basse-na C, ok? C, B, D, F. B bémol fa basse-na C. Dia afaka asianao an'ity C ity ilay izy dia lasa B bémol add 9 miaraka amina basse-na C. Ok, izay tianao. Tapitra izay, mandeha mankany amin'ny couplet. Ohatran'izay ny fitendrin'ilay arpeggio. Dia afaka asiana ity. Manda be ny saiko. Ok. Ty tapitra ny F majeur mitendry B bémol add 9 miaraka amina basse-na F na ohatran'izao. Ok. B D B C F. Ok. B bémol add 9 fa basse-na F. Dia rehefa eo. Tsy tony ny foko. Ok. Tapitra le B bémol add 9 miaraka amina basse-na F iny. Dia C miaraka amina basse-na E. E G C E. Tsy tony ny foko. C fa basse-na E. E G C E. Foko. F majeur. Feno. Dia misy suspendu kely. Le A ty alefa atao amin'ny B bémol. Haingana be. Dia miverina indray. Tsy tsapako akory. Ty accord vaovao. G miaraka amina basse-na F. F, G, B, D. G fa basse-na F. Dia afaka asiana an'ity D ty ato. Dia rehefa avy eo miverina C miaraka amina basse-na E. Hoe ty maso tsy nahita tory. F. Ok. Dia misy transition haingana be basse. Dia F, G. Dia rehefa eo A sus 4. Tendrena indroa dia rehefa eo A majeur tendrena indroa. Ok. Zay ny fitendrena azy. Dia eo ilay tononkira ilay hoe Fa ianao foana. Ok. A sus 4, A, D, E, dia rehefa eo foana, zany hoe Fa ianao, eo A, D bémol na C dièse, E, ty A majeur. Fa ianao foana. D mineur 7 dia A C F ty C ty mahatonga anazy hoe mineur 7. Foana no sary mameno. A mineur 7 A E G C E ty G ty mahatonga anazy hoe mineur 7. Meno mibahana. C mineur 7 C G B bémol C E bémol ty B bémol ty mahatonga anazy hoe A mineur 7. Mibahana tsy mijanona ela ao ao F majeur efa hitantsika ao an-doha. Ty a B bémol add 9 B bémol C D F. Ok. De le avy eo a B bémol mineur 7. Ok. Aza ilaozana izany mazava. B bémol mineur 7 a B bémol F A bémol D bémol D bémol. Ok. Ty A bémol ty mahatonga anazy hoe mineur 7. Aza ilaozana izany mazava. F miaraka amina basse-na C. C A C F. F basse-na C. Ok. De rehefa eo tena vo. Ok. Iny a G a D a B a D F. Ty F ty mahatonga anazy 7. Ok. De rehefa eo C majeur. Votoko. C majeur, C A G C E. De rehefa eo votoko. B bémol add 9 miaraka amina basse-na C. C A B A B bémol C D F. Tapitra le couplet voalohany iny a de misy mélodie kely. De avy eo verina F. Iny a. Ok, aty ambony be aty. De avy eo atao amin'ny C ato, C sy D ato. De avy eo G S A. De avy eo manomboka amin'izay ny couplet faharoa. De ataoko ahoana. De eto amin'ity couplet faharoa ity misy mélodie kely zay rehefa mitendry an'ity ty B bémol add 9 miaraka amina basse-na C ty izy zany e. Ataoko ahoana. De eto misy mélodie ohatran'izay raha henonao tsara le hira misy an'izay le izy. C B bémol A G. De ataoko ahoana. Ok. Ny alahelo foana. Ok. Mitovy daholo le accord ankoatry ny amin'ny farany. Any amin'ny farany ianao le hoe tia anao fatratra iny a G mineur 7 tia anao G mineur 7 G D F B bémol D ty F ty mahatonga anazy hoe mineur 7 ok tia anao fa C7 C G B bémol C E ty B bémol ty mahatonga anazy hoe 7 fatratra F majeur de rehefa tapitra ty F majeur ty misy mélodie koa raha henonao tsara manao ohatran'izao le izy ok iny a C F A G de rehefa avy eo miakatra midina le izy ok de rehefa avy eo misy passage accord anankitelo Iny e, F majeur, F, C, F, A, de rehefa avy eo C miaraka amina basse-na E, C, E, C, E, G, de rehefa avy eo D mineur 7, D, C, F. De manomboka amin'izay ny refrain. Ok? De ny refrain. Izaho ihany eo dia hitady anao. Eo F C majeur ilay izy. Ohatran'izay ny fitendry anazy. Dia rehefa avy eo amin'ilay hiangavy farany. Hiangavy farany. B bémol add 9 efa hitantsika ity. Farany. majeur, de hoentina indray le teo iny, ok, F, C miaraka amina basse-na E de mineur 7, de verina indray le C majeur fa misy cadence kely le basse, ok. C majeur le izy a, tazomina C majeur iny fa rehefa avy eo asiana basse, rehefa avy eo basse-na G a, de rehefa avy eo miverina C a, de rehefa avy eo miverina basse-na G. Ok, de hoe mba hitanao B bémol ad 9, de rehefa avy eo a hiala neny, ty a B bémol miaraka amina basse-na C, hiala neny, C majeur, nenina, F majeur, de eto a miverina indray, le accord mitovy ihany fa le fomba fitendry anazy fotsiny somary samihafa kokoa. F majeur, henoy tsara le pam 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 pam, ok, F majeur, C miaraka amina basse-na E, D mineur 7, de rehefa avy eo accord vaovao, zany hoe F miaraka amina basse-na A, A C F A, ok. F fa basse-na A. De rehefa avy eo dia G mineur 7, G A, G B bémol, D F. B bémol ad 9 miaraka amina basse-na C. B bémol ad 9, basse-na C. Le inversion fotsiny no somary, le accord renversé le izy. Taloha zao tsika ohatran'izao fa ty B bémol ty hoentina ty. Ok. Pa, pa, la, di. F majeur. Ok. De re amin'ny refrain voalohany moa rehefa tapitra izay mankany amin'ny intro izy. Fa rehefa amin'ny refrain faharoa miverina indray le de rehefa avy eo mihamira an'le refrain indray izy miverina fanindroany le refrain de rehefa marina an'le hira zareo a le eo am'le le accord taloha reny miverina daholo le hoe F C miaraka amina basse-na E a D mineur 7 De reveo F miaraka amina basse na A de reveo. Miangavy farany. Ok, le accord mitovy daholo fa le tononkira fotsiny hoe na i Lela Paladia mivadika hoe Iangavy farany. Eny ary aloha fa de mazotoa e.